Anisan'ny nandray anjara mavitrika tao anatin'ity foara internasionaly de Madagasikara efatra ambin'ny folo amby roa arivo ity ny orinasa Telma, mitondra ireo zava-baovaobe novokarin'ny orinasany toy ny hika farany na avy eo amin'ny lafin'ny telefony mobily na ny eo amin'ny lafin'ny tolotra maro isan-karazany eo amin'ny serasera. Anisan'ny taona ny fandraisana anjaran'ny Telma amin'ny filmany fitolotra maromaro azo lazaina hoe natokana ho an'ny filma manokana mahitsy hatramin'ny lahato zany a manolady roa isan'andro zahay zay ngamba nyngeza goavagoavana indrindra afaka teneniko hoe misy an'le mampilaso Telma ohatra hoe ny Galaxy Note 1,199,000 ariary alefanay 299,000 ariary fa mitoatra mety tena mbidy 50% mahitsy no omenay raha azo lazaina hoe zay na anisan'ny ngeza no fatrakitiniky ihany koa nataonay miompana ampiakoko koa hoe afaka koa de fiservira ny mpandiko manalay contactiko zay a de zadaholo ny afakaretsareko fa de afaka mitsinitsinainay eo hoe ina no tandrinika sy afaka ho azy tika de anisany hoe tena lansenay amin'ny de maromaro retoutry azo ambara fa zay ngamba ny tena fafaina hoe natokana ho an'ny filma tia Telma fianambidy roapolo isan-jato no nanaovanay a natokana ho an'ny filma sy tonga manaona Telma hatramin'ny alahady zay no nama ny azo lazana azy a hoe tena zavotravotsy Telma ho an'ny mpanjifa Telma tambazotra voalohany ho an'ny malagasy tena tona hoe Telma tena sanany malagasy sikilenay a de mazava ho azy sahabave vahoaka mahitsy zany tanareo fa ny Telma no ray indrindra sahan'ny antso mahavelany na ny eto anatiny a na miantso reo tambazotra hafa farany de fa miaraka amin'ny Telma fitatro fa trois ariary sa zay ohatra no moka Telma amisaotsika amin'ny telefao de zany hoe miezaky zahay ampiditra malagasikatra rehetra na andraisana zay moa zany ny tena hoe mahametsanay atsamozay hoe iezaka mba hotavatra ho an'ny malagasy rehetra ny Telma Telma ataoko hoe amin'ny efa 78% ny couverture national surmatany hoe mahavert maraka de mazava ho azy atokatran'le tsinyfakrolo zay amin'ny bor zany hoe araky le teneny hoe pas moins de 60% le couvert zao iezaka hita alohan'ny faranfona zay aniny bor zay de zay ngapotany hoe benoniezaneza ny couverture zay hita aniny bor zay zay zao tena menasinay a mazava ho azy de benon Telma andray ny afa baskete 18 premier au 18 je vais avec une aide à tout à fait ma petite nouvelle maintenance à nos vannes et autres à vous pour y aller les vannes pour un plaisir pour nous avoir à mes chiens à mes pieds à mes tenez que t'as des opportunités pour faire pour aller faire un bit pour ankoatran'ireo voalazako reo de mety avy misy fianambidiko azy voatonay hatramin'nylahady na l'improvista ny zavatra ho ahenanay tapoka manomba tonga ny voalady io ny afakaretrarehetra sy ny tolotsa rehetrarehetra.